Manatrana rapa tomboky lasy tomboky vavy sy ampifalina trano itsidihany isapana fampalalam-baovao ny tokantranao amin'ity aliny sabotsy ity asenam-panajana renao anaraka ny TN News hatramin'ny farany. Avy hatrany dia ny vaovao mahakasika ny sehatry ny tontolo iainana sy ireo fitrandrana tsy ara-dalàna ny arena anaty ala no ndeha anokavantsika ity fampalalam-baovao ity. Izy ny fanaraha-maso entitra mahakasika ny fanondranana ireny asarobidy avy eto amintsika ireny. Raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ministera izany natao dia hisorohana sy ialana amin'ny fanondrana tsy ara-dalàna izay nisy teto amintsika nandritra ny taona vitsy. Rahantsika ny fanadihadiana. Hisorohana ny fanondranana amin'ny tsy ara-dalàna ireo hazo sarobidy avy eto amintsika dia hisy ny fomba novolavolainy avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana manoloana izany. Haray maso hatrany am-boalohany ireo hazo izay ahondrana ary hasiana ireny puce elektrônika ireny ao anatiny. Tsy mora ny fanatanterahina izany fa hezaina hafaingana izany raha ny nambarany avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Tsika tsy varotra zavatra tsy mazava ny ivelany satria tsy andray na misy andeha dia ho lasa fizy fa tsy misy atao mazava tsara ny fiaviana provinasy zay hoe ahoana maro marondroa zay tsy avafaka nampiana zay keny ohatra amin'izay ny resaka atao hoe traçabilité anaboa raha te hamoaka azy any ivelany isika dia amin'ny surtout any amin'ny faritsy Eropa dia mazava hoe taiza ny traceny ity marina nivoaka tamin'ny zavatra mazava ve ity saso sanatria nangalarina zay zany zavatra anaovana ary zay mahasara sy mbola mahela azy amin'izao fotoana izao satria tsy maintsy mamantatra an'izany tsika ny afety efa ela ihany aloha sika zany milamina sy mirindra tsara mba tsy hiteraka korotana zavatra atao dia amin'izay fotoana izao mandritra rehetra dia mahasoafa. Eo amin'ny resaka politika kosa dia tsy manao politika politisiana ny FPMA na ny fiangonana protestante eto Madagasikara any andafy ary tsy manohana kandida ihany koa izy ireo. Io no nisongadina nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety nataony mpitarika ny fiangonana izay natao tetsy faravohatra na izany zany dia afaka miara-miasa amin'ny rehetra amin'ny fanaovana asa sosialy samihafa nyity fikambanana ity raha ny fanazavana trany. Rahantsika ny fanadihadiana mahakasika misy ny politika zay fezin'ny fireke-hevitra ny fisainana politika zay atao hoe politika politisienne izy izy manona toko zay manana foto-kevitra sisy zay ny anankiray zany ohatra raha amin'izay lafiny zay dia tsy manao ny FPMA tsy manona nizaniza zany amin'ny politika tompony andraikitra politika ny FPMA fa raha ara-piforonana mihitsy zany ara-piforonana teny ny hoe politika dia hoe fiahina ny tanàna zany zay nananganana anazy zany hoe fijerena ny fiainan'ny olona mivatana eo anivon'ny tanàna eo anivon'ny fiarahamonina raha amin'izay lafiny zay dia manao politika ny FPMA amin'ny fandraisana andraikitra amin'izay ahafahanay manampy eo amin'ny fiainana zany na fiainam-pirenena io na fiainana iainan'ny olona tsirairay avy amin'ny ankonana amin'ny tandrifiny avy. Fa ny fisian'ny mangarara manoloana ny fanatanterahana ny fifidianana trany no antoka irosona amin'ny fampandrosoana ialan'ny malagasy amin'ny krizy lava reny izay efa nitranga teto amin'ny firenena tao anatin'ny taona maro mangataka ny sy ny fifidianana madio sy mangararaka izany ny teo anivon'ny SSM. Horantsika ny faneho-kevitra. Mangataka izay mba atao mangarahara tanteraka zany ho an'ny vahoaka malagasy satria efa lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe olon-dehibe ny vahoaka malagasy ka tsy tokony isy tsony zany ny akinafinaafina dikan'izay zany tokony ampahafantarina ny vahoaka rehetra ny listra n'ireo bureau de vote rehetra eto Madagasikara fa tsy dia tena zay loatra moa ny resaka eto fa mametraka le fanontaniana ianareo dia zay ny hevitra mpiasa zany hoe ataovy mangarahara tanteraka zany mba ho tombotsoan'ny firenena tsy hiverimberenan'ny krizy io fifidianana zay ho avy io. Efa miresaka izay politika izay hatrany isika dia andeha hidirana ny mahakasika ny fifidianana. Isan'ireo manohana ny kandida dadafarana Joseph Martin Randriamampionina ny fikambanan'ny vehivavy miray izay hitany amin'ny faritan'ny Fianaratsoa iny. Ny faharesen-dahatra izy ireo mahakasika ny vinany ity kandida ity no nambarany fa antony izany fanohanana izany. Horantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sary ny TNTV Fianaratsoa.
Resilatra tanteraka amin'ireo vinanapetraky ny kandida ho fidiana filoham-pirenena laharana faharoapolo Randriamampiona Joseph Martin nahita dafara ny mponina fianaran-tsoa mifanaraka amin'ny filana fototry ny malagasy ny vinany. Raha tsy laza fa tsy ny fanamboaran-dalana sy ny fampandrosoany ny fotony. Noho io antony io nilaza ny fanohanany tsy misy fepetra ny dadafara laharana faharoapolo ny mponina fianaran-tsoa nosoloany ny vehivavy miray tena. Zay fikambana vehivavy miray avy atoko fafa dia manoana zato isan-jato any dadafara fa teraka fianaran-tsoa dia tohanana jusqu'à amin'ny farany. Ny farany herinandro teo moa nanao ity fanambarana ity ny fikambanana vehivavy miray ao Andoharanomaitso distrikan'i Sandra. Itsangana tsy ho elany amin'ny distrika hafa eto amin'ny faritry fianaran-tsoa ihany koa ireo komity mpanohana ny kandida laharana faharoapolo Andriamatoa Joseph Martin Randriamampiona nahita dafara. Vavao makasika ny fitrandrahana Renakibonitany kosa dia manoloana ny fikasana anao tolobidy no momba ny fitrandrahana solika eto Madagasikara dia nanamafiny teo anivon'ny CFAFI fa tsy manana fahefana anao izany ny fitondram-panjakana sy ny gouvernemanta amin'izao fotoana izao takin'izy ireo araka izany sy ny ampitsarana io antanatohatra miandeha io fanadiadiana. Appel d'offre mikasika ny bloc pétrolier izay eritreretinay fa tsy ao anatin'ny affaire courante tokony ataony ny gouvernemanta amin'izao fotoana izao ary raha fijerinay azy zany dia tokony ajano io appel d'offre ho an'ny bloc pétrolier izay mety manakaiky ny Îles Éparses mba tokony andry ny filoham-pirenena voafidy fa tsy ny filoham-pirenena par intérim manao sonia izay mety ho décret mikasika an'ireo bloc pétrolier. Fa mbola isa miteraka resabe amin'izao fotoana izao ny makasika ny fitokana ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina ny fotodrafitrasa ao anatin'izao fotoana efa tsy mahafiloham-pirenena azy izao intsony isan'izany ny resaka mandeha amin'ny mbola hitokanany ny tompo-piantsonana ny taxi prosy vaovao etsy Ambohimanambola mbola olana ihany koa moa ny makasika izany famondran-toerana izany. Rahantsika ny fanadihadiana makasika izay. Batra misy eo amin'ny transport eo amin'ny fahasankarana izay fantatra hoe Andranomaria dia misy foana fanakorontanana ataon'ny mpitondra. Hitanareo ny didina voakan'ny ACC angambany taorian'ny fialany Andriamatoa Rajaonarimampianina dia nilaza misy ny ACC fa tsy mahazo mitokana na manao inauguration na zavatra intsony na manendry mpiasam-panjakana ambony. Ankehitriny nefa minia manao an'izay ny ireo mpitondra izay manao affaire courante amin'izao fotoana izao izay hitokana ny Ambohimanambola. Izahay zany dia mampitandrina an'ireo mpitondra ireo fa mandika lalàna tsisy ambony lalàna eto fa ambany lalàna daholo ka mampitandrina izahay ary miantso ny vahoaka fa raha zareo mbola minia manao fandikan-dalàna miainga avy eo amin'ny fahasankarana ny tsy fandehanany fifidianana amin'ity taona ity fa raha mbola te hilaminy ireo te hampandeha n'io fifidianana io ajanono ny resaka fitokanana. Zay ny anay angamba ny teny fohy ampitainay aminareo mpanao gazety fa dia lafa mavao makasika ny fampianarana kosa indray efa manomboka mifantoka amin'ny fitadiavana ny fitaovam-pianarana iatrehan'ireo mpianatra ny taom-pianarana vaovao ataona 7:24 amin'izao fotoana izao ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Isan'ireo tsena mitsinjo ny ray aman-drenin'ny mpianatra indrindra ny shop avenir izay hitantsika etsy Anosy etsy mivarotra fitaovam-pianarana sy kojakoja samihafa ilaina ny fiainana andavanandro dia ho fantarintsika ary ny makasika izay. Efa maro ny ray aman-drenin'ny mpianatra mitady fitaovana hiatrehan'ny zanany ny taom-pianarana vaovao amin'izao fotoana izao noho ny fahasarotan'ny fiainana nefa dia ny toerana ahitana ny mora kokoa no tadiavin'ny ray aman-drenin'ny mpianatra izay indrindra nitolotra omen'ny shop avenir amin'izao akatoko ny fidiran'ny mpianatra izao. Hita avokoa rehefa fitaovam-pianarana ilaina amin'ny fidiran'ny mpianatra ny kitapo amin'ny karazany rehetra ho an'ny kilonga sy ho an'ny tanora toy ireto hitantsika amin'ny sary ireto. Mora kokoa raha ampitaina amin'ny tranombarotra hafa ny fitaovam-pianarana amidy eto amin'ny shop avenir Anosy. Isan'ireo nisitraka izany hamoran'ny etan'izany Ramatoa Boto izy izay mananjanaka maro tsy maintsy hitadiavana fitaovana avokoa amin'ny fidiran'ny mpianatra ho avy io. Tato ny shop avenir zany efa nanao fampitana bebe tany Tsara lalàna sy tany Analakely fa tato any nahita fihenam-bidy betsaka satria za maroana dia izay mba azoko hioranana sy azoko dirana ny naleha. Fitaovana mora ato zany fitaovan'ny mpianatra toy ny cahier, protège, ny trousse, ny gourde sy ny cartable zany dia nahita fihenam-bidy bebe ato ataon'ny shop avenir dia izay natonana ny tsena tato. Zavatra tena hitako mora ato amin'ny shop avenir aloha zany dia
toy ny plastika isan-karazany fitaovana fampiasa an-dakozia isan-karazany sy ny électroménagera zany hitako hoe mora be ny zareo dia manentana antsika rehetra zany indrindra ho antsika ray aman-dreniny mpianatra fa misy fihenam-bidy be dia be ato amin'ny zareo. Tsy ny fitaovam-pianarana ihany no hita eto amin'ny shop Avenir Anosy fa misy eto koa ny fitaovana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro. Raha tsy ilaza fa tsy ny robot fanaovana jus, ny lovia, ny vera, ny hotpot izay ahitana karazany maro, eo ihany koa ny appareil électroménager. Ety Anosy ampitany assurance mama ety akaiky ny pharmacie volanta no ahitana ny shop Avenir. Lafo mavao makasika ny tontolo ny asa kosa indray. 100,000 ny mpiasa eto Madagasikara no ara-dalàna, zany hoe misoratra amin'ny KNAPS sy manana fiahiana ara-pahasalamana araka ny tokony ho izy, raha nambarany ministra ny lalàna sosialy sy ny asa Andriamatoa Pierre Holder. Isan'ny ezaka ataon'ny ministera izay tantany ny fanentanana ireo orinasa hiditra amin'izay sehatra ara-dalàna izay. Rahantsika ny faneo Kevin. 100 na mihoatra kely ny olona miasa iran Madagasikara no ara-dalàna na formel, zany hoe dikan'izany ara-dalàna zany dia manaja fipetra rehetra takin'ny lalàna amin'izany resaka asa zany any amin'ny KNAPS, any amin'ny sinsisa fa ny 100,000 dia olona manao asa kitotona mba tsy tenenako zavatra hafa na manao asa fotoporona mboamboariny etsiro mba hamelomany tenany am'le fomba fiteny hoe samy mba midebideby raha am'izay hafa avelona azy eo, tsy mety raha hoe avela am'izay izy dia samy mideby raha fa tsy maintsy miditra tsehatra ny fandiniana an'ireny mba ho zavatra ara-dalàna. Ezaka goavana zay fa tsy moramora fa mila fa ezaka goava ary eo dia isika rehetra mihitsy tsy maintsy manao zay ezaka zay. Ny zavatra somary mahavariana kely dia ny vahiny mihitsy indray azany no matimatiny na sarotiny anga mampirisika atsika hoe ataovy zay fomba formel andreo asa informel na mbola asa tsy ara-dalàna ireo dia tsy maintsy manao ezaka isika raha tsy diso faritra vakina karatra ny Isan'ny asa ataon'ny ministera ny asa sy ny lalàna sosialy mo ny famerenana amin'ny laoniny izay fampanaran-dalàna ny orinasa eto Madagasikara izay ka isan'ny dingana makany amin'izany ny fametrahana fotodrafitrasa ahafahan'ny mpiasa malagasy ny solitena mpanjakana mihaona sy midinga indrindra amin'ny anatsarana izay fidirana ao amin'ny sehatry ny ara-dalàna izay fa dingana makany amin'izany ihany koa ny fidinan'ny fotony any amin'ireo orinasa izay fantatra fa tsy dia mampiatra loatra ny fanaran-dalàna amin'ny asa ny mpiasa ao aminy isan'izany ny fidinana ataon'ny mpiasa univon'ny ministera ny asa sy ny lalàna sosialy any Tomasina amin'izao fotoan'izao. Lafo vaovao tanteraka kosa indray makasika ny fiatrehantsika ny vanim-potoana ny fahavaratra dia efa tamin'ny fiafarany ny vanim-potoana ny fahavaratra tamin'ny herintaona no niomana ny amin'ny hatrehana ny fahavaratra amin'ny taona ity teo anivon'ny Sapandrara misahana ny loza voajanahary efa miomana tanteraka amin'ny fiatrehana ireo loza samihafa mety ateraky ny fidirana ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra izy ireo isan'izany fampiofanana samihafa izay noraisin'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny PNGRC sy nomen'izy ireo ihany koa ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana zany hoe ny mponina teny fotony fa asa ataon'izy ireo ihany koa raha ny fanazavana azo tamin'ny talepanatanteraka eo anivon'izany Sapandraram-panjakana izany ny fahazahoana ireo fitaovana samihafa avy amina premium-binantoka fa eo ihany koa ny fiomanana ara-pitaovana ao anatin'izay vanim-potoana idirana ao anatin'ny fahavaratra izay fanadiadiana. Ilaza ngamany ara ohatra ka hoe ny fanarenana dia adiditsika rehetra ny fanarenana. Ny BNGRC moa zany dia amin'ny adidin'ny BNGRC dia mizara anankitelo mazava tsara. Hoentina mialohan'ny loza dia tsy maintsy ataonay zany ny fampianarana sy ny fanofanana ny olona sy ny tsirairay afahafantarana azy inona ny loza mety hitranga ary ahoana ny fomba hiarovana ny ain'ny olona sy ny fananany amin'ireo loza ireo. Raha tsy tokoa tonga ny loza dia avy zahay zany tsy maintsy manao ny vontsy ainy vontsy taitra amin'ny zay toerana ny anisan'izay loza zay mba ahafahantsika zany manavitra ny ain'ny olombelona sy ny fananany. Ka rehefa avitra somatsara reny olona reny dia atao zay ampitraka azy averina aminy ny asina maha-olombelona. Zay asina maha-olombelona zay dia midika hoe iverina ijoro izy iverina hiatrika amin'ny fiainana andavanandro. Io zany amin'ny andingana fahatelo io dia adidy
manontolo iarahana misalay amin'ny tompona andraikitra isa tokony eny amin'ny gouvernementa sy ny mpiarahamonina zany efa amin'ny fametrahana azy io fa ny antsika amin'izao fotoana zao zany aloha dia ny BNGC dia tsy mitsahatra manentana sy manome ny fahaiza-manao ho an'ny tsirairay ahafahany miatrika io fotoam-pahavaratra manaraka io mba tsy hiena hatrany zany anisan'ny olona hotraboina eto amintsika eto. Fa ho tapaka kosa ny lalana ary ho voarara amin'ny fiara rehetra tsy akanavaka ny fandalovana amin'ny ampahan-dalana manodidina ny fariana nosy ny andro ny alahady fa 30 ny volana septambra izao araka fampahafantarana nataony teo anivon'ny fiadidina Antananarivo renivohitra. Voakasika izany fanapahan-dalana izany moa ny etsy anoloana ny Carlton, eo ihany koa ny lalana Raneve Jules, ny lalana Andrianarivondy ary ny lalana Titsy, ny lalana Mohamed V ary ny lalana Pascal Rakotobe ihany koa moa dia voakazik'izay mba ampizotra ankalalahana ny hetsika izay ataon'ny polisy pirenena amin'ny fankalazana ny 750 taonany moa no anton'izany. Fa etsika manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena. Isy lalao ara-pirahalahinana match de défi ho karakarain'ny komity mpanohana ny candidat Joseph Martin Randriamampionina na idadafara izay larana 20 eny amin'ny kianjan'ny boulevard Tsaramasay ny alahady ho avy zao ho toy ny hetsika izay efa fanao hatramin'izay eo amin'ny sehatra sosialy ny tanora ary ny fanatanjahantena. Irandrena tenaina. Ho fanohizana ny hetsika ara-tsosialy efa fanao hatramin'izay dia eny amin'ny kianjan'ny boulevard Tsaramasay indray no ifamtona ny petit baolina kitra eny anivon'ny fokotany maro manodidina na korondrano ny alahady ho avy izao ao anatin'ny hetsika lalao ara-pirahalahinana izay ho karakarain'ny komity mpanohana dadafara kandida ho filoham-pirenena laharana 20. Zay zany amin'izao fotoana izao dia mikarakara lalao ara-pirahalahinana eto amin'ny kianjan'ny boulevard de l'Europe izay karakarain'ny comité de soutien manohana ny dadafara ary tamin'ny herinandro zay 3 andro lasa zay karakara hetsika ara-sosialy zany dia izao indray tena resaka ara-panatanjahantena mihitsy no karakarainay amin'ny alahady io. Noho ny fangatana nataon'ireo tanora teny an-toerana dia nambaran'izy ireo fa tsy nisalasala ity kandida ity na ny mety antsoroka ahafahana manatontosa izany lalao izany. Idadafara raha teo araka ny nambaran'izy ireo dia olona tia fanatanjahantena no sady tia manampy ny tanora. Ny tanjona ao anatin'izay zavatra izay voalohany indrindra i dadafara tena mankafy fanatanjahantena ary tena indrindra ny baolina kitra tena hoe tiany io. Faharoa manaraka an'izay koa izy tia manampy ny tanora izay misehatra amin'ireny lalao iraisana reny toy ny hoe baskety, foty, ohatr'izany zany dia no izahay manana vina sy tanjona anohana anazy dia nanao fangatana tamin'izay mba anaovanay io hetsika io dia moa izahay raha teo efa mpanohana azy dia izay no nahatonga an'izy hoe tafaray zany ny tisimanina dia taterahana ny hetsika. Klioba manodidina ny 7 avy eo anivo ny fokotany misa 4 no tafakatra hiatrika izany lalao izany araka ny nambarany mpikarakara. Tanjona ny fampiraisana ny tanora sy ho fanamafisana ny fanohanana ny kandida laharana 20. Ny isan'ny klioba mandray anjara amin'io 7 eo izy izay dia ny klioba anankiroa vehivavy izay avy eo amin'ny fokotany Tsaramasay ny anankiray dia fokotany Andranomahery ny ray dia ny klioba senior ndray anaky 7 dia ireo klioba senior ireo dia avy amin'ny fokotany Andranomahery dia avy amin'ny fokotany Tsaramasay dia misy Korondrano Andrefana dia misy Akazomanga dia ny vétéran ndray avy amin'ny fokotany Tsaramasay sy avy amin'ny fokotany Korondrano Andrefana. Zany hoe fokotany anaky 7 ety manodidina zany mandray anjara amin'izy. Ny zahana ampiseho amin'ilay hetsika fanatanjahantena dia voalohany indrindra ny firahalahiana zany
ty anivon'ny fokotany eo misehatra ny fanatanjahantena dia ankoatran'izay koa zany ny fanohananay tsisy fepetra anotadafara satria izy no fantatray fa olo-marina sy mendrika ary afaka hitondra fampandrosoana eto amin'ny firenena. Nanatanteraka fifampiantsina ireo klioba mpifanandrana tamin'ity androany ity ary samy nanamafy fampiseho ny fahaizany mandritra izany lalao izany ao anatin'ny firalahiana tanteraka. Le match amla zany dia match de fi zany zay vila dia vonina andresan'ny lalao tanteraka tamin'ny alahady io. Tegna ane mba maro be tabe ny olona mpijery amin'ny lalao io fa zay zany dia fa ary izy koa maheky anay fa mahay le lalao nefa zay koa tsy anaiky an'izay. Izay dia izy vera ny FC lalao tsara masay. Izay moa zany amin'izao fotoana torona karakarainy data farany izao dia anisan'ny kliba mandray anjara ny ty ara-panaliny ity izay kliba FC lalao. Dia ny tandronay moa zany misy ny efa torona moa zany izay efa nanaovany FC lalao amin'izay teto amin'ny kiandro amin'ny vary de l'Europe izay efa nahazo ny champion ny Dupatepiany dia mbola misy torona karakaraina dafary ty dia mbola vonona izay FC lalao izay tena nanao ny aina tsy zavatra mihitsy ny mahatsara paralelina izay anaovana ny zareo kliba Villay Expro zany adversaire. Amin'izao match zay atao aminady match de fi zay atao amin'ny terrain boulevard de l'Europe zao dia vonona zay promotion Tsaramasay andresy an'izany TTA zany arao ampiralahiny dia ezaka zany zay tsy matsakany amboara ampiseho anay zany ma promotion en promotion na vétéran io na senior vonona zany androbaka any amboara hodany amin'ny tanànanay. Fa itsika manakatona ny fampahalalam-baovao isaky ny asabotsy toy ny mahazatra dia andeha hoentin'ny andro miaratiana aminao ny fanadihadiana mahakasikana asa madinika ho arahantsika avy hatrany. Asa tsotra mora kanefa mitaky herim-batana ny asan'ireny mpivarotra briky sy vatokely ireny efa miroborobo sady be mpanao eto amintsika ihany koa zany noho ny tsy fisiana asa matetika no mandrisika ny maro indrindra ireo olona sahirana ara-pivelomana no anton'izany safidy zany araka ny fanazavany tsiraim-pianakaviana mpivarotra briky ity io no asa namelomany ankohonany efa nitonany maro zao tsy azo mbola firy izany raha ny filazany satria zara raha mahazo ao anatin'ny iray andro. Mandeha tsinjara ny briky amidiny eto ary 10 sy 20 no amarotan'ny briky tany manga iray ny vatokely amidiny 5,000 ariary ny iray gony. Asako zao mivarotra briky sy vatokely efa taona eo zany nanaovana azy. Noho ny tsy fisian'ny asa zao dia aleo nanao an'izay. Briky amidiko zao efa namboatra manjaka ary misy manamboatra any dia miantoka avany amin'ny makety. Briky tany manga zao namidinay ty le briky fanaovana trano. Eo amin'ny 10 sy 20 eo hita ny avarotana azy. Vatokely zao eo amin'ny 5,000 4,000 migony zay ny varotana azy. Izy zany arakaraka ny tsena rehetra ihany. Indraindray ianao malafo betsaka moa indraindray tsisy mividy. Efa fotoana avorana iny izy zao betsabetsaka mividy azy. Izy zao tsy hitana hoe tonga dia androany ny tombony fa raha tsalahiny mihitsy dia io hita ny tombony ary le izy tsy hita izay mavelona sy hoe ampy fa tsy ampy foana na betsaka. Dia iny ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao mankasitraka fenonao izay nanaraka ity TNews ity hatramin'ny farany amin'ny alatsinainy indray ny fotoanantsika manaraka mandrapitafary tomboka lahy sy tomboka vavy.